Korinthiana voalohany 9:20 fa na dia afaka amin'ny fifehezan'ny olona rehetra aza. Wow! Ny apôstôly Paoly laza hoe fa na dia afaka amin'ny fifehezan'ny olona rehetra aza. Halleluja! Fa na dia afaka amin'ny fifehezan'ny olona rehetra aza dia mbola nataoko mpanompo ny olona rehetra ihany ny tenako mba azoko fanahy maro ho an'i Kristy. Hainareo ny zavatra lazaina? Efa afaka, Jesosy efa nanafaka ary tsy mila fehezin'ny olona izany fa satria mahatakatra ny fahafahany izany, malalaka aza aho anao ny tenako mpanompo satria za te anao izay mety atsara kokoa izay hitarian'i Kristy ireo olona ireo. Zany zao dia soratra masina tsara. Korinthiana voalohany 4:12. Zavatra rehetra azoko atao ara-dalàna sy afaka atao. Jereo Paoly nalala fa afaka tamin'ny lalàna izy. Nefa tsy dia ary-masoa avokoa ho tsara ho ataoko, mety sy ho ararotina rehefa ampiarahana amin'ny zavatra hafa. Ara-dalàna ny zavatra rehetra ho fa tsy manaiky ho andevozin-javatra na ho voafatotra eo ambanin'ny heriny. Wow! Paoly zany nanao fanambarana eo. Ary manana famatorany amin'ny fiainanao ianao. Na dia manana karazana fahazarana ianao na fikorontanana na ara-tsakafo, tokony fohy isa-maraina ianao dia teny mafy hoe tsy niota no tompoko ary tsy anaiky ho fehezin-javatra izany aho. Zao ny fahatsoana izay ataontsika. Sika miandry mandra-pahitantsika izay mitranga mialohan'ny hanambarantsika fa hoe izany no marina. Ahoana ary nilazako fa afaka anefa zaza tsy izany akory? Satria Andriamanitra niteny izany. Devoly milaza fa voafatotra ianao, Andriamanitra milaza fa afaka ianao. Raha manaiky ny devoly ianao dia mbola hitombo indray izay efa mahazo anao. Zaza tsy manompo, tsy manana fitsipika, mbola voafatotra. Sa mbola voafatotra zao, mbola voafatotra. Tsy mandresy ny lasako mihitsy, mbola voafatotra. Za-dratsy. Hitanareo zao tamin'izaho mbola nifoka sigara ary tena naniry ny ho afaka. Dia mandeha eny an-dalana eny foka ny sigarako dia manao hoe tsy mahavita mifoka intsony tsy tia izany intsony. Tsy te hifoka intsony, hiala, tsy hifoka. Ary zavatra tena mahafinaritra mikasika izany dia tsy fantatra taloha izay ampianariko anareo izao. Fa zavatra izay tsapako fa nasain'Andriamanitra nataoko izany. Tanatin'ny 2 herinandro dia niala dia niezaka niazo ny zany. Antaonany maro. Nilaza aminareo mila manomboka mifanaraka amin'Andriamanitra nareo. Ajanono ny filazana hoe mbola voafatotra dia manomboa milaza hoe afaka. Marina tena nasoanareo zany. Korinthiana voalohany 5:17. Fa tahaka ny mpanao totondrina mely ny tenako dia feheziko izany, tsy nitsoniaviko izany, ary tiako izany. Fandraona dia efa nitory ny filazantsara tamin'ny sasany aza sy ireo zavatra niaraka tamin'izany, dia ho lavina kosa ny tenako, tsy ahatra ny fitsapana tsy azo ekena, lavina sy tsy tena izy. Ary manana olana ohatr'izany sika amin'ny fiangonana ankehitriny. Tory amin'ny rehetra sika. Fa mba aiza ny fijoroantsika? Ireo toetra ratsy mahazatra. Alcool, rongony. Zatran'izany sika. Ny sakafo ange tena olana be amin'ny olona maro. Tsy mahatsiaro tsara amin'ny tenany loatra ny olona dia mihinana mpiala voly azy. Mihinana korotana, anorexia, boulimie. Ny sasany amin'ny olona nohona amin'ny tena, ny sasany manesokesoka dia mihinana mihoatra ny an'ny sasany dia avy eo nefa mamoaka izany indray. Zany zao dia korotana, mampidoza. Ary mety mitombona mihitsy ny ananantsika izany olana izany ataony efitrato androany izay tena miady amin'ny karazan-javatra ohatr'izany. Nisy vehivavy iray izay niteny tamiko hoe taorian'ny fitsaboana taona maro tsy nisy nanampy. Nividy ilay boky hoe tany anatin'ny saina izy. Dia nanao hoe rehefa tratry ilay andeha andoha iny tsy maintsy mandoaliko eo amin'ilay fivoahana izay nangalatra ny fiainako. Dia namaky ilay boky tany anatin'ny saina tamin'ny feo mafy
fa de tena afaka tanteraka izy zao. Hitanareo? Raha mihevitry nareo fa mila mijanona amin'ny fatorana mandrapahafatinareo raha misaina hoe tsy afaka fezinareo zany. Izay misy ny sain'ny olona dia any no alehany, fihetsem-potsika zao no tena voakasika izany. Ary tsy tian'Andriamanitra hanana fo maratra sika sy fihetsem-po maratra ary maha-olona mikorotana tanteraka, tiany halala sika hoe izy sika eo amin'ny Kristy. Malala izay vokatry ny fanahy dia ny amantarana fa Andriamanitra dia tsika tsisy fepetra. Tsy manana izany rehetra izany miaraka sika sady tsy tanteraka fa isika kosa ilay nahafatesan'i Jesosy. Hoy ny voalazan'ny zareo tany amin'ireny fianarana ambony manokany ireny. Fa io resaka anoreksia io dia arety mifindra. Satria betsaka amin'ireo ankizy no avy amin'ny fianakaviana tena ambony izay raha tokony haka fotoana itiavany anjanany zareo dia mba manampy azy ireo amin'ny fiainany, dia aleo ny mividy izay zavatra rehetra ilainy fotsiny. Anaty fotoana mampidi-doza sika satria ny rehetra dia sahirana. Tsaroako mihitsy tamin'ny fiainana mbola tsy ohatr'izao. Taloha nandehandeha, tsaroako tamin'ny nanananay telefônina Toetra izay fianakaviana 4 ihany nampiasa zany zao dia fila mifanaraka. Fila 4 mitambatra ka rehefa mandray ilay telefôny ianao raha mbola occupé dia miandry ianao. Ry olona zao. Raha mandeha amin'ny toerana iray ianao 2 minitra ka tsy misy azonao réseau dia efa mihevitra sato hoe mety tena farandro angamba zany. Iny lalana ambany tany iny isaky ny manontalo amin'izany toerana izany tsy afaka manao antso mihitsy. Tsaroako rehefa nivoaka andeha fiara taloha ka te hanao antso atarby dia mila maka sisiny eny an-dalana ianao aloha dia mitady publifone. Taloha fotoana nomena ny ankizy zao vola nomendry zareo azy. Elektrônika. Mampatsiavana izao. Ireo zanakao ireo dia mila anao mihoatra n'izay afaka vidianao rehetra. Misy fihetsem-po mamatotra mihitsy azy. Ny olona zao tena voafaritry ny karazan-javatra mampihetsem-po sy manay-taitra. Tsy tena afaka miatrika fiainana isan'andro intsony. Alatsinainy hatramin'ny zoma. Fahamarinana, fombafomba, betsaka ireo olona izay maratra anaty dia mahatsiaro tsisy dikany izy dia rehefa mahazo fomba mpivavana kely zareo dia ny fanarahana ireo didy sy fitsipika rehetra ny fomba ahitany lanja mankasiny dia lasa izy ny olona faran'izay manambony tena indrindra eto tany. Araisan'izany ianao reseo zany. Za zao zany, laza aminareo mety ho lasa sefony fariseo raha tsy nisy ny fiazonan'ny fanamasina satria tena andriareta amin'ireo zavatra nataoko mety rehetra dia nanamban'ny olona izay tsy nanao izay nataoko Nivady hanina, nivavaka. Mariny. Tena betsaka mihitsy ireo zavatra afaka mamatotra ny olona. Misy olona manasazy ny tenany amin'ny fahatsiarovana omeloka mandrakariva. Ary za zany taloha. Tsy mba mahatsiaro mety raha tsy efa mahatsiaro diso. Ny eloko dia ny fanasazia-tena. Ny olona sasany fatorany hafaliana manana tsiko mangatsika tsy mialo amin'ny endriny eo mihitsy. Tsy mba manana andro ratsy izy, tsy mba manana olan'izany izy. Fa dia faly fotsiny eo amin'ny Jesosy izy. Dia mijery azy ianao dia hoe ianao hoe ray olona tena tapaka ny tsinaiko tena tsy mitombon'izany. Fa misy koa ireo fatorany fisainana. Feno fanahina foana eny firy aminareo zao no mana. Fa dia mandany fotoana ianao. Fa ny olona milaza hoe mila manany amin'ireo zanakao ianao tsy ray aman-dreny tsara ianao raha tsy mitsinjo ireo zanakao. Aiza zao no ahitanao izany ao anaty Baiboly? Antsipriany. Fanaovana planina mihoatra. Tsy misy mahadiso ny fanaovana planina fa Andriamanitra manana olona mahavita kokoa noho ny ataontsika ka mandany fotoana fotsiny ianao manao planina lavitra no amin'ny ovinao. Ny ilayntsika tsy ny planina akory fa mila tarihan'ny fanahy masina isika.
manana planina fa miala ny milanan'Andriamanitra raha toy izy ka manana plana ray hafa. Ny olona zao dia voafaritry ny pornografia, famatoran-tsaina hafa koa. Za zao voafaritry ny antony foana. Za te azo ny zavatra rehetra voakajikajy daholo, raha tsy zany tsy mijanona. Zao ny olona indray nitô gaga rehefa miteny ianao hoe voafatotra. Nanoratra boky antsoina hoe fanekena famatorana, ary nanao tsara zany fa tsy tena nanao arak'izay tena nalako azy mba ho ataony. Dia hitako taorian'izany satria ilay teny hoe voafatotra no tsy tiany olona ho saina, hoe fatoran-javatra zareo na dia tena zany tokoa aza. Inona ary ny fanekena famatorana? Diako zany hoe tsy afaka manaiky ianao ny atsiaro faly, raha tsy efa tsapanao hoe manaiky ianao daholo ny olona. Zany zao ny famatorana ny anton-javatra. Diako zany hoe tsy afaka ianao, tsy afaka manana fiedanana ianao raha tsy efa misaina fa efa nahakajy ny zavatra rehetra. Marina, misy olona hafa voafatotra zany koa ve? Eny ary. Ary ny famatorana ny faneken'olona. Manana olona mahitsy vitsika eto fa mbola misy ireo sasany izay tsy mbola maraka tsara. Ahoana indray ny famatoran'ny asa tsy mahajanona mihitsy? Za zao mahatakatra n'iny tsara, za koa tena mila mitandrina. Za tena tia mihetsika foana. Zany hoe hitantsika amin'ny fahitalavitra zao manana programa feno zareo ny amin'ny olona izay manoman-javatra. Misy koa ireo programa mikasika ny olona izay manana biby fiompy marobe. Misy ireo voafaritry ny loka dia mizatra tena amin'ny fahazarana sy ireo karazan-javatra maro. Inona ary no tiany olona atao? Te mba hatsiaro ho tsara amin'ny tenany izy. Te mba hitady zavatra izay afaka ho lazaina izy manandanja sy asina zao satria manana izao zavatra izao milamina. Efa nandalovako daholo zany satria haiko ilay zava-mitranga. Nanana planina, tena faly aho. Dia nitsika aho, jereo ngeny efa liako e. Dia ray nantompo fa faly aho. Mampia ihany ny olona ohatr'izany. Betsaka ny olona voafaritry ny hoe teo manan-danja. Dia ataony daholo izay zavatra rehetra afaka ataony mba manan-danja azy. Tena mahakasika ahy rehefa mampiditra piasa vaovao zay dia ny zavatra voalohany tian'izy ireo fantatra dia ny titrany. Matetika hoe tsy maintsy asa amin'ny alalan'izany. Ka afaka mandiha manodidina izao zavatra izao nareo ninonina izany. Mora tezitra, sarotra raha miaina, tsetra tena, fiasan-tsaina. Fampiasan-tsaina tafahoatra tsy mahay makaina, adalana asa foana. Naza mety izy eo. Nisy vehivavy nankany amin'ny pasteranay izy eo, pastera nambady fanimpitony amin'ny herinandro ho avy. Tiako mba hivavaka ho ahy ianao mba hitondra tsara io rangahy io. Zany zao ny fahatsoa-kevitra ambony indrindra satria ankoatra ny mariazy fety dia mbola izy foana ihany tsy niova tamin'izany rehetra izany. Zao Andriamanitra tianao. Ary tsy hoe tiany ianao satria mahafinaritra fa ny tena marina tsy zany sika. Tiantsika izy satria tiany atao zany. Baiboly milaza amin'ny Efesiana 4 mba hanomezana fahafapo ny tenany nandrotsaka ny fitiavany amintsika izy. Aleo fasioko anareo zany. Efesiana 4 4:4-5. Fa Andriamanitra izay manan-karena amin'ny famondram-po noho ny alehiben'ny fitiavany izay nitiavany antsika. Na dia fonom-bola matin'ny fahadisoana sika dia nahavelona antsika hiaraka iombona tamin'ny Kristy. Ny fiainan'ny Kristy mihitsy no nomeny antsika dia ilay fiainana vaovao izay natolotra azy zany. Dia famondram-po izay tsy mendrika anao ao amin'ny Kristy Jesosy nahafahana tamin'ny fitsarana ka natao mpiombona amin'ny famonjeny Kristy ary niarana tsangana tamin'ny sika ka niarana petrany any an-danitra dia nahavelona antsika niaraka tamin'ny Kristy Jesosy.
Rindao, jerentsika ary mitranga anao anatin'ity boky ity. Raha mividy ity boky ity ianao dia tsaofitsipika izao ireo fomba fiasan'ny teorian'ny fitiavana misy fepetra ary ny fomba fiasan'ny fitiavana tsisy fepetra. Ireo fomba fiasan'ny teorian'ny fitiavana misy fepetra. Zao Jesosy tia, fa raha tia misy fepetra izy. Arak'izany, ny fitiavana zany miankina fahombiazako. Arak'izany, mila mambabo ny fitiavany amin'ny fankasitrahany. Dia izao zany, rehefa ankasitrahany dia mahatsiaro tiana, ary rehefa tsy ankasitrahany dia mahatsiaro lavina. Zao, mila mijanona kely eo sika satria izao ny zava-misy. Rehefa lavo Andriamanitra mbola tia tahak'izay nitiavany talohan'ny nalavoky ihany. Fa raha mihevitra fa ny fitiavan'Andriamanitra dia miankina amin'ny fahombiazako dia rehefa lavo dia ahatsiaro tampoka hoe tena tsy tia atsony izy. Tsy misy ifandraisany amin'izay maha-Andriamanitra azy zany, fa mifandray amin'izany dia ny fihetsem-poko. Dia ireo fihetsem-po hafahafa voafono sy simba ihany. Mba nanareo hevitra ve ny fitiavan'Andriamanitra? Mifototra sy miorina tsara aminareo. Raha fantatrareo anatin'ny andro ratsinareo, tsy mitovy foana ihany ve ny fitiavany anareo na anatin'ny andro tsara anareo aza? Ary tsy mangataka anareo mba ahatsiaro meloka izy, fa manao izay ampisaotra anareo. Tsy mila manampy ny heloka anampy ny fahafatesany Jesosy zany, fa efa voalohany vidiny, indray mandeha ihany ho an'ny rehetra efa voaloha zany. Tsy mila ampiana ny fahadisoantsika zany ny solona nataon'i Kristy, fa tsy izany no ilaintsika. Ohatran'ny tsy rano zany tsy mahatsiaro meloka izany. Andriamanitra tsy mitady antsika hatsiaro meloka izany, fa tiany mibebaka isika. Ary mibebaka midika hoe mifon'Andriamanitra nanao zany dia te hiala amin'izany zao. Fa tsy midika zany hoe manao zany indray dia miaina amin'ny fiainanao heloka indray. Raha zany ary, raha Andriamanitra izay fitiavana no tsy tena tia foana manome lanja, ahoana no mba hiandrandrako inona aza fa manandanja sy tiana? Hitanao ny zava-mitranga rehefa hainao fa tianao Andriamanitra dia tapika eo hanomboka hihevitra ianao hoe tena ngamba manana lanja kely andra tena zany. Azonareo an-tsaina ve ny fahamaizako sy ny amin'ny fahatsapako fa ny raiko dia nanolana efa taona maro satria dia vonina ndresy lahatra hafa hoe misy zavatra tsy mety amiko zany. Raha ireo lehibenao ampianarana no mandahanao, mety tsy asa mijery azy akory ianao ka laza hoe manana olana nareo zany ka olona miavaka mbola hitady anareo. Mety ny hevitra nareo inona tsy nety tamiko dia ngamba mety nanao izay tovinako amin'izy ireo ianao dia miezaka arak'izay eritreretinao eo fa ilaina tao mba iarahanao amin'izy ireo. Dia very ny tena mahasikatsika dia tonga amin'ny tempo izay tsy halalantsika intsony hoe iza marina tsika satria manao izay ho ankasitrahan'olona antsika isika izay tsy mety mirarantsika akory azy ireny. Amen. Miaina ny fiainantsika isika anaovana azy ireo ho faly, nefa isika aza tsy mahalala akory izy ireo. Tsy tiako zany fanambaran'izany zao ianareo izay lazainy. Zao izy ary zareo. Raha tsy afaka lazainareo izy ary zareo dia aza miteny aho hoe izao no lazainy. Farafaratsiny rehefa miteny anareo izay lazainy zaho malalay Andriamanitra. Raha za aloha zao tsy tena ino loatra hoe mahateo tia olona manandanja, sady za koa aza tsy mahavita matoky olona milaza fa hoe tia zany. Za aza manany amin'ny reny olona izay tsara toetra amiko ireny ho misy hevitra ambadika satria ianao mijery lalany anaty any za tsy mino aho mahateo tia. Efa nino sahady fa tsy ho tianao melohan'ny ezahantsika niaranakory aza ka dia nanao adaladala. Ary nanam-pirofo fa marina foana ny hafa ianao ka tsy tia satria io ianao io zao efa nitsoaka ny fiainako. Dia izao koa tsy afaka manaiky fitiavana avy amin'ny olon-kafa fa laviko izany ary manao izay anam-porofona amin'izareo fa marina ny hafa za tsy mahateo tia jereo ngeny mahafahafa e. Mino mihitsy fa tsy maintsy ho lavin-dry zareo sady zany mihitsy no nataony. Ka ohatr'izany mampiasa ny fanaony olona, vola, toerana,
fahefana, fahalalana, akanjo, anoina ny tenako sy ny hafa, fa za de manandanja. Manandanja za zao dokotera. Niza milaza, manandanja za de mpiasa kely. Fa jereo nge ianao mitovy lanja amin'ny dokotera ihany. Reo olona tonga nanolo tenanao zao, atonga antsika anana zao fivoriana zao, nanandamina antsika hoeto de manandanja mitovy amiko ihany. Io nareo tsy mitovy zany e, zany ihany. Manandanja amin'Andriamanitra kory zareo. Mety tsy manandanja aminao aloha izy zao tahaka amin'izao fotoana zao, fa tena manandanja amin'Andriamanitra izy reny. Mitovy lanja daholo sika rehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Ianao zao mitovy lanja amin'ilay olona nitarika fiderana teo ihany. Mitovy lanja amin'Andriamanitra tahaka ny olona rehetra maneran-tany foana ianao. Tsy mbola niova zany ny fitiavany ianao satria tianao tsisy fepetra izy. Mila kasika sy valiny avy amin'olon-kafa ary tiako ty tapany ty anehoana amin'ny tenako sy amin'ny hafa fa mahate ho tia de mila miteny amiko nareo mila amina. Raha tsy zany de mila fanamboarana tsara midoka isan'andro mba hiatrehako ny andro ka atsiarovako tsara foana amin'ny tenako. Dave, ianao tsy niteny tamiko tamaraina tsara fekanjo. Tena tiako le Dave miteny amiko fa tsara fekanjo fa afaka mandeha mijery fitaratra de mahita hoe mety ve za satsy. Tiako zany. De nitodika kely tamaraina de nisaina hoe, wow, tsy ratsy kosa raha zao 70 taona. Ary tsy hoe tsy mila fandokafana avy amin'olon-kafa akory fa tiako zany fa tsy voatery anana zany vao miatrika andro ray. De nareo ny zava-mitranga rehefa tsy manana andreny nareo, manana betsaka nareo. Eto ve nareo, rehefa tsy mitady zay azony zany ianao de manana azy betsaka. Zaho mijery olon-kafa zay manome zavatra azy Andriamanitra irery ihany manome any antony lanjako manokana. Te ohatry zany. Manao fitakiana tsy mitombona amin'ny olona zay tia mampatezitra azy ireo tsy mba afa-po amin'izay omeny izy ireo mihitsy Tsy mamela azy ireo mahitsy amiko na hifampitaha amiko fa zao de mifantoka amiko de miandrandra azy ireo hifantoka amiko koa. Fizarana roa farany. Karaha zaza moa tsy tia ny tenako de tsy miandrandra ny hafa mba ho tia azy any koa. Aiza koa misy olona hitady zavatra izay tsy tena manandanja zany akory de zany zao no za kombabona ny fitiavany amin'izay ataoko. Tsy manome ny olona fanindrinany mba hitiavana azy fa ny mahate ho tia. Ny ankamaroany ataoko de miankina amiko. Ka ny olona zay ekeko ho tia tsy mahatsiaro tiany zany fa mahatsiaro ho ampiasaina. Tena miezaka ny ala mifandavana mihoatra amin'ny fihezahana manangana fifandraisam-pitiavana maharitra. Raha mbola nanam-potoana zao de afaka nandeha tamin'ny anankiray de ilay fomba fiasan'ny fitiavana tsisy fepetra fa tena lay mifanohatra tanteraka amin'izany. Afaka mamaky le boky tsara ny solona velona nareo. Fa anao feza teny vitsy Raha omenareo 10 minitra ambony aza aho de omeko anareo zany. Eny ary lasika ataontsika aingana. Jesosy tia azy zany efa haiko ary tia tsisy fepetra izy. Zany zao tsy hividianako ny fitiavana afaka mividy zany. Sady za koa tsy afaka misaraka amin'ny fitiavana zany. Rehefa mankatoa azy de ho tahiny, rehefa tsy mankatoa azy tsy hisy fetraikany akory zany. Mety tsy ho tiany aloha ny toetrako fa mbola tiany foana. Vokatr'izany rehefa niaina ny fitiavan'Andriamanitra de haiko fa zaka mahate ho tia. Ary rehefa nahalala fa Andriamanitra tia de afaka nino fa misy olona afaka tia koa. De aveo afaka natoky ireo olona tia aveo koa afaka nanaiky ny fitiavana izay nomeny olona. Ireo olona zany sao tena mampatoky anao. Afaka mivoaka eny amin'ny olona ianao de tsy matahotra fandavana zany satria ianao mahatsiaro tsara amin'ny tenanao ary marina raha misy olona mandahanao de efa hainao fa tena nanana olana izy.